Ankavaliana tanteraka no irosoanay ato an-tokantranonao amin'izao fotoana ny fampahalalam-baovao izao. Manatra ny Arabo ho antsika rehetra no manasanao mpanajana anaraka ny fampahalalam-baovaontsika hatramin'ny farany. Ny pejin'ny fampianarana no anomboantsika izao fotoana izao. Saika niverina an-tsekoly nanomboka androany avokoa ireo mpianatra fa indrindra ireo mianatra eny amin'ny EPP sy ny CEG mbola fionona voalohany eo amin'ireo mpampianatra sy ny mpianatra aloha no natao izay andro voalohany amin'ny fiverena an-tsekoly izay no entina aminao ato anatin'ity fanadidiana eo amin'ny sarin'ny Yves Chanel ity. Ny maraina teo, tahaka izao ny tokotanin-tsekoly eto amin'ny EPP Anosibe. Ray aman-dreny, mpianatra miaraka amin'ny kitapo, andro voalohany iverenan'izy ireo an-tsekoly ny androany. Tsy mbola tena fampianarana akory, fa no manan-tsaina ho an'ireo ankizy sy fanazarana ny ankizy hiatrika ny fianarana no natao androany. Aharitra herinandro mihitsy izany. Satria voalohany zao dia mbola somary mikorotanorotana be ihany aloha dia miezaka manao prise de contact fotsiny aloha zany izay miaraka amin'ilay mpianatra dia mampilalao an'ilay ankizy a mba hahafahany alalan'ilay sorotsorotsay sy ilay stressny amin'ilay voalohany androany niditra hianatra manomboka rahapitsa zay dia efa manomboka mandray lakre dia mba manomboka manao graphisme amin'ity herinandro ity mba hamolana an'ilay tanan'ny ankizy. Ho feno manomboka eto ny fandaharam-potoanan'ny ankizy isan'andro aty an-tsekoly indray no andaniana ny tontolo andro. Famasoko ny andro. Dia tsy lalao tsony izany? Tsy lalao tsony. Masoto. Fahavononana sy mpianatra ihany, ny ray aman-dreny koa. Ny ray aman-dreny izay voatery tsy maintsy manova ny fandaharam-potoanany ihany koa manomboka eto. Ravy be, saritaka be mihitsy sasany ary mbola tsy hita izay tena plasy misy anazy. Fa ny roa izao nefa hita fa ny roa mbola tsy hita. Tsasany ara zao tsy voara-maso fa nalefa fotsiny ihany fa le mbola kely indrindra tsy maintsy arano. Tsisy mahandro, tonga avy aty izay izay vao mahandro sakafo. Fanombohan'ny taom-pianarana, miara-dalana amin'izay ny fitaovana vaovao. Teto, mbola nanitra terina tamin'ireo ray aman-dreny ny fitaovana ilain'ny mpianatra mandritra ny taona. Ny ampahany betsaka amin'izay fitaovana izay no mbola tsy azo an'ny volon'ny rina, renim-pianakaviana mananjanaka amin'ny mianatra ato. Miala eto, avy hatrany dia eny an-tsena ny dia anangona azy ireo. Dia hoe efa vonona fa efa voatonony teo dia izay voajerevana. Eny tompo, izao andeha hividy an'ilay fitaovanako zavatra mbola tsy fantatra ve moa vidiana dembelo. Tapitratreo ny lalao ho an'ny ankizy rehetra. Manomboka androany, ny fianarana indray no ibany toerana, indrindra ho an'ireo ankizy hiatrika ny fanadinam-panjakana. Izay ny amin'ny fidiran'ny mpianatra fa takany ahoana kosa ny an'ireo mpampianatra efa nanomboka androany araka izany ny lakilasy. Takany ahoana ny fanomanana ny asa tamin'ity andro voalohany ity. Mampiona Ravalisson sy Yves Chanel. Sivy amby roapolo taona izay no nampianaran'ny Randriambolatiana Lucie teto amin'ny EPP Anosibe. Tamin'ny taondasa sy amin'ity taona ity, nisafidy ny andray an-tanana ny CP1 izy tahaka ireo mpampianatra fito hafa namany. Efa iny efa le bebe efa ela teo fampianarana ihany fa tsy mampaninina azy zany raha hoe misy hoe maromaro ihany ary ny ankizy satria atao anabe zany zay atao hitaizandreo ankizy majinika ireo fa mampalahelo mijery ilay ankizy kely mirenireny irantsena rehetra. Ankoatr'ireo mandamina isaky ny trano fianarana, misy ihany koa ireo mpampianatra mandrafitra ny lisitry ny mpianatra. Mandamina ny rehetrarehetra mihitsy any amin'ny liste des élèves zany no ataonay a dia mandamina ny mpianatra kosa zay zany mandray ny mpianatra vaovao. CP1 zany zao noraisinay androany dia rahapitso zay manao mandray ny CP2 dia raha afaka pitso amin'ny larobia zany zay mandray ny CE dia ny CM1 ny lakamisy CM1 CM2 zany a zoma. Manomboka indray ny hazakazaka ho an'ireto mpampianatra reto indrindra ho an'ny Ramatotale. Sesika miditra teny sady plasika sempotra le
Ny 30 septambra ka hatramin'ny 4 oktobra lasa teo nefa niasa ny mpampianatra teto. Nanao ny fivoriana sy ny fizarana asa rehetra teto amin'ny sekoly. Nanao ny mpampianatra iray ihany koa teto amin'ny sekoly hatrehana ity taona vaovao ity. Zavatra nataony zareo tamin'izany a, nanao ny plan de travail annuel natao amin'ilay hoe fanafoezana azy hoe PTA zany. Dia rehefa vita le PTA dia manao ndray zareo a ny emploi du temps. De rehefa manao ny emploi du temps de misy ny répartition de classe moa zany a, zay zany miasan'ny zareo. Betsaka kokoa noho ny tamin'ny herintaona zany no zavatra nikendrenay, kanefany a mbola hita hoe a mbola misy fahasahiranana foana le ray aman-dreny amin'izao fotoana izao, fa na de teo ary le fanentanana de hita hoe mbola vitsivitsy ihany tafiditra aloha amin'izao. 50 ka hatramin'ny 60 isaky ny kilasy ny mpianatra eritreretina ho raisina eto amin'ny EPPNOSB. Raha totaly izany dia mpianatra manodidina ny 50 sy 200 no raisina amin'ity taom-pianarana 13 efatra 140 ity. Mpampianatra ara-panjakana 20 miampy mpampianatra firama 20 no miara-miasa amin'ny fanabeazana ireo rehetraireo. Efa eo amin'izay pejy ny fampianarana izay nivaly ny fitakin'ny mpitokona eny Akatso ahazo ny fampitaovana amin'ny taona 2020 sy 2020 ireo mpianatra. Ny herinandro avy izao no andray izany izy ireo miampy ny vatsim-pianarana iray volana araka ny fanazavan'ny ministry ny tetibola sy ny vola androany. Mitetina 1 miliara sy 300 tapitrisa ariary ny tetibola andoavana ny fampitaovana ho an'ny oniversiteny Akatso. Andray ny anjarany ihany koa ny oniversite mbola tsy nahazo izany. Andeha rahantsika tahaka izao ny fanazavan'ny ministry ny tetibola momba izay. Aloha zany ny bourse ny mpianatra miaraka amin'ny équipement amin'ity faran'ny herinandro ity dia ho an'Antananarivo zany zay le équipement zay miampy ny bourse. Moi zany mahatonga an'le hoe 3 mois de bourse ho an'ny université Nantsiranana, équipement bourse 2 mois, Fianarantsoa bourse 2 mois plus équipement, ho an'ny Toamasina bourse 2 mois plus équipement, Tuliara bourse 2 mois plus équipement, ho an'ny université Majunga dia bourse 3 mois sans équipement satria efa naray équipement zareo. Fa toy ny rarata ny Nosibe kosa dia efa miverina amin'ny filaminana ny tanàna ny Nosibe nangataka ny anokafana ny fanadiadiana momby ny raharaha iny ny ministera ny raharaham-bahiny frantsay. Ny manam-pahefana frantsay izay nandefa mpanao fanadiadiana 4 any Nosibe. Efa fetrany ana mambahoaka. Inona marina ny tena fototry ny olana izay ny afara tamin'ireny fandorana velona olona telo ireny? Io ny tsy maintsy hifotoran'ny mpanao fanadiadiana voalohany. Fanontaniana tsy maintsy hitadiavam-baliny anatin'izany ny hoe tena nangalarina tokoa ve ity zazalahynkely ity ary tena ninina novonoina samy maty an-drano fotsiny ihany? Mbola baraingo ihany koa ary isan'ireo hitadiavam-baliny ny amin'ny resaka alatra taova na trafik d'organe vao resaka tamin'ireny fotoana ireny. Tena nisy tokoa ve ary raha tena nisy ireo vahiny ireo sy ilay malagasy tokoa ve no tena tomponantoka? Atreto tsy nisy ny profo mazava avy tamin'ireo fokon'olona nanao iny fitsaram-bahoaka iny momba io resaka taovy io. Antony tsy maintsy hidiran'ny mpanao fanadiadiana lalina amin'io resaka io. Na hoeny na hotia nefa nivalin'ireo fanontaniana ireo, asa tsy maintsy mbola hifantohan'ny mpanao fanadiadiana ihany koa ny famantaran'ireo andian'olona nanao iny fitsaram-bahoaka iny. Izavy izy ireo, iza ny tena mpitarika? Etsy ankilany, anampy ireo fanontaniana ireo ny amin'ny anjara andraikitry ny mpitandro filaminana tany an-toerana tao anatiny raharaha iny. Misokatra amin'ireo teboka ireo arak'izany ny fanadiadiana. Atreto olona 20 no voasambotra ao anatin'ny fanadiadiana momby ny raharaha ny Nosibe iny fanadiadiana izay mandeha miandalana raha ny fanazavan'ny sekretera mpanjakana misana ny zandarimarim-pirenena. Misy ny fanararaotana ataon'ireo mponina sasany tao anatin'ny raharaha iny raha ny filazany. Miara-miasa amin'ny mpitandro ny filaminana frantsay nanokatra fanadiadiana momby ny vonolo iny ihany koa izy ireo. Ndeha rahantsika tahaka izao ny fanazavan'ny jeneraly Indriana Zatry momba izay. Io resaka tsy fahatokisana amin'ny mpitandro filaminana iny mila mitandrina amin'io atsika. Izy ary no atokisantsika. Zay mba fanontaniana tokony apetraka izay.
Ohatra hoe misy ressortissant étranger impliqué amina raharaha ohatra ny reto e, dia misy mifanampy foana fifanampiana io zany. Aha, fa tsy de hoe sanatriany zany hoe tsy fatokisana anay zany fa zahay nyresaka tamin'ireo ny consulat honoraire'ny frantsay tany Anosibe matoky tanteraka ny fepetra ny raisin'ny mpitandro filaminana malagasy ny fanjakana malagasy izy fa imoa inona n'olona raha ohatra ny hoe avy ny namana ifanampy vao mainka tsara nge zany e. Nazareo azy any endrandray miantsony aty koa hoe raha misy zavatra mahakasika any aty miantso any aty nge zany fa zavatra tsy fantatrareo. Fa lozam-pifamoivozana Matsiravina no nitranga ny Asabotsy lasa teo amin'ny PK fa 13 amin'ny lalana Iazo ny Manakara eo amin'ny tanàna antsoina hoe Analavory. Fiara-pitatra olona iray no nifandona tamin'ny fiarabe, maty avokoa ny olona nentiny io fiara-pitatra io, lasa nitsoaka kosa ny mpamilin'ilay fiarabe. Tsy fitandremana lolo antony lozam-pifamoivozana iny raha ny fanazavana sy ny hevitr'ireo mpandeha azo lazaina nefa fa tsy dia ahitana loza tahaka ireny loatra ny lalana miazo ny atsimo atsinanana iny. Tsy matahotra ary ve ireo olona voatery tsy maintsy miazo ny lalana iny? Tsy mampiona Ravalisson sy Yves Janel no nanao ny fanadidiana. Mpandeha matetika ary mpivezivezy amin'ny faritra atsimo atsinanana nosy iny Judite any Vohipena izy no mipetraka. Lolo, izay ny fanazavana ny entiny manoloana iny loza antrangy iny. Amin'ny fanokana aloha tsy dia misy tokony hampatahotra satria chauffeur mitandrina tsara satria hain'olona ny hoentiny dia sy raha fa araka ny fahinana anazy ny lalana ohatrany hoe misy lolo. Izay zany sendrasendra zany zay. Lolo, tsy mitovy hevitra amin'izay kosa hery. Tsy fitandremana tsotra izao no nitranga raha ny heviny. Ny lalana ray teo tsy dia misy olana loatra amin'ny faritra iny. Fahinonay anazy zany le Mazda zany miakatra, mahazo reprise tsara na ka reprise miakatra dia nandeha mafy. Mole kamio koa zany vita dia mandeha mafy koa midina. Dia zay zany zay ny fenonay anazy fa zay le tsy nahita mafy. Ka le izy zany mety samy nangalangalatra zareo. Mole le lalana ho azy zavainay tsy dia be torina loatra itoarany fa raha hoe miala ny rondro an'ny kianja vato na fanadina. Iny izy dia be torina. Io no karazana satria samy mandeha mafy zaika. Raha mba atao hoe samy nandeha tonotonona zareo mety samy natazona fore. Manao lavalina ny taxi brosy miazo any Manakara. Raha miainga amin'ny 3:00 Antananarivo dia tonga amin'ny 5:00 maraina any Manakara. Antony teknika mahatonga izany hoe ireo mpamily. Mampatonga anay manao lavalina zany voalohany aloha ilay eo amin'ilay resaka tômôbila. Amin'ny alina mahazo aina kokoa zany tômôbila raha mandeha noho ny amin'ny atoandro. Dia amin'ny alina koa nefa nahazatra hatramin'izay zany mandeha lavalina fa le mandeha amin'ny atoandro raha vao amin'ny atoandro mantsy le contre amin'ilay masoandro mihitsy no tena mandreraka amin'ilay maso. Ny ampahany amin'ny lalana makany Manakara sy Vangaindrano iny no mbola somary ratsiratsy. Manampitrotraka izay ihany koa ny tsy filaminana eny an-dalana izay mampitarainareo mpitatitra. Manomboka amin'ny farafangana makany Vangaindrano zany tena atahorana ratsiratsy fa saingy rehefa mitandrina ny sofera ve moa tsisy ny olana. Fiara-Mazda tao amin'ny kooperativa Fimpimay ny arandozany Asabotsy teo iny. Taxi borosy azo an'Antananarivo ditradoza tokony tamin'ny fitoralina. Ho an'ny Toamasina indray sika ato anatin'ity fanadidinana manaraka ity, tsy mitsamikija ny orana any an-toerana feno fotaka ny lalana fa indrindra ny eo amin'ny tsenan'ny Ankirihiry Velotaraina araka izany ireo mpivarotra satria mifangaro ny loto sy ny entana noho ny faratsiny ny foto-drafitrasa. Fanadidinana eo amin'ny sarin'ny Viva Toamasina. Tsafabelona mivoka-dratsy ateraky ny fikijan'ny oranandro eto Toamasina ny eny amin'ny tsenan'ny Traonjirona Ankirihiry. Miangona ny rano, manahirana ny miditra ao anaty tsena noho ny ketaketa ateraka izany oranandro izany izay mampiemotra ny mpanjifa ary mangin'ny fotsy ny fiparitahan'ny fako entin'ny oranandro miditra ao anatin'ny tsena ny Ngerihiry. Mahenga zipo ny olo mandeha aminay etoa. E fotaka aminay etoa tegna sy vita misy sy mahalafo raha itratrin'ity fotaka ity. Ako olo andeha akoraka maro olo andeha bezaraka da. Raha bolatsiko raha gn'andro miegny resety azoneo. Alefa zay mba ty voasa bazary vito maro olo olo magnatao vernify andeha aty di hitsy aminay aty. Ny antividy ka mihiditra akato satria goedra mpotoka foagna zay bazarinay akato. Olana iray goavana izay mbola sedrany mpivarotra eny Ankirihiry ny tsy fisiany fanarimpako manokana. Tsy mifanaraka amin'ny vola alohan'ny habantsena isan'andro ny tolotra omeny komina raha ny fanazavana nomeny reto mpivarotra ireto. Fa sady mafetibe karaha ty a naritra
daholo zany tanagnarena afaky tsy ane tanagnarena efa esa kely alao na tanagnarena afaky tsisy. Isan'ny fikambanana mpanao asa sosialy namaly ny hetaheta nyreto mpivarotra ireto ny fikambanana vitalina fampandrosoana ka nitondra ranotany hanotofana ranomiangona ato anatiny tsenany ankiriry. Vonjy tavanandro ihany no nataony fikambanana ity fa dia mbola miandrandra fatratra ny vahaolana maharitra ny mpivarotra eny an-toerana. Itoy any fokontany amina faritra ivany ezaka manaraka dia ny fitondrana ny ranotany raha ny fanazavana nomeny ity fikambanana iray ity. Hanomboka eto dia resaka ny vaovao manodidina ny fifitianana sy ny politika isika olom-pirenena tsy afaka ny anefa ny adidiny amin'ny fifitianana. Ireo tsy manan-kialofana na ny katmi eto andrenivohitra ny ankamaroana izy ireny izay tsy hita lisitra anatin'ny fokontany noho ny tsy fanana ny taratasy fifindramonina. Fanadiadiny ary misy rakotobe sy Yves Chanel. Tokantrano 2700 no hita ity La Réunion kely kanal landian-tany. Misy olona arivo eo eo ka ireo olon-dehibe 700 amin'izy ireo dia tsy afaka hifidy amin'ny 25 oktobra izao. Manana zoanay koa zahay. Raha matsapa an'izany izy mety hijerena ihany ary karakara mombanay tsirairay avy. Miezaka ny manara-baovao ihany saingy tsy afaka ny aneho ny safidiny izany izy ireo. Olana amin'izy ireo ny tsy fananana taratasy fifindramonina amin'ny ankapobeny tsy misy ahafantarana azy ny olona ity. Misy ihany anefa ireo manan-karapanondro. Talohan'ny fitosoroa arivo no efa nisy olona tety La Réunion kely no esorina izy ireo nandrita ny lalaon'ny nosy tamin'io taona io. Ny mponina ity ihany no miantoka ny fifampifehezana satria tsy misy fokontany. Efa nisy fandraisana andraikitra anoratana azy ireo ihany saingy tsy nety vita izany. Mbola tsy afaka mandray anay satria mbola hoe mbola miandry lalana any amin'ny distrika sy ny anona zany izy moa zay koa le tsisy lozomaza. Tokony ho isan'ny mponina voasoratra tsy manary tsoatsinanana ny ety La Réunion kely. Na tamin'ny ezaka karapanondro mahaimaimpona teo aza mbola tsy voaray ihany any koa izy ireo. Manano sarotra ny fitantanana ny mponina etsy La Réunion kely hoy ny tompona andraikitry ny fokontany. Olona tezoo tena sifidy hoanjy manana karapanondro satria ma misy ara fotoana teto tany resaka operationa karapanondro tsy tafito tao anatiny satria tsy resaaeo zany reo olondro tsy fantatakoy na resana manodody na resany somary olondro na ny lafiny sosialy toy ny fahafatesana na fampidirana mpianatra ireo no any anomezan'ny fokontany taratasy fanamarina mponenana iretompony ny La Réunion kely ireto. Fa hiantoka tanteraka ny fandefasana sy fitehirizana ireo fitaovana ilaina amin'ny fifitianana ny mpitandro ny filaminana nahazo ny tedibola fanampiny entina anamafisana ny filaminana mialoha sy mandritra ary aorian'ny fifitianana ihany izy ireo vola izay ihany fanjakana malagasy. Anomboka ny alarobia izao ny fandefasana ireo fitaovana ireo isan'izany ny bileta tokana miainga etsy amin'ny kianja mitafo ny ankorondrano. Fanadiadiana nataony Natalie Ramanambe sy Yves Chanel. Kianja mitafina korondrano ety ivelany ato anatin'ny reto kontenera lehibe ireto no hitahirizana ireo bilita tokana. Au niveau des districts zany a de miala ty palety ty ty zao district any Morondava anymorondava zao ty zay tafiditra ao zany tsisy mivoaka tsondra tsy any amin'ny commune na any amin'ny commune koa izy a de tonga de ny any amin'ny district de any amin'ny commune zany no hita eo de any amin'ny commune zany vo hita any amin'ny bureau de vote fa efa misy stock de sécurité zany a 20% isaisan'izay. Ato anatiny kosa fen'ireto fitaovana ireto ny kianja fitaovana rehetra ilaina amin'ny fifitianana ho avy izao vata fandatsam-bato PV fitaovam-panoratana sy ny maro hafa. Isan'ireo hojeren'ny mpanaramaso iraisam-pirenena akaiky izay efa tonga eto amintsika ihany koa ny lafiny fitandroana sy fizarana ireto fitaovam-pifitianana ireto. Raha manao ny observation eto izy dia reto ny zavatra ho observeny voalohany hoe nanahoana ireo materiela reo a azo ny antoka ve a fa ho tonga soa any amin'ny toerana isy azy ireo ary na ny comité de pilotage rehefa avy eo a dia mbola anontanina ihany izany hoe azonao antoka ve fa
isy ny fanaramaso andreo entanareo ka reo entanareo zany raha andeha andro any dia nafarana ianareo membre anakiray amin'ny CED rany Madagasikara voalohany indrindra mba ho hitanareo aloha hoe inona ny entana ho tonga any aminareo a ary ny faharoa dia ianareo mihitsy no hiaraka amin'ilay camion miaraka amina force armée anakiray a izay hitondra n'ilay entana any anivon'ny distrika tsirairay avy. Ny alarobia izao no hanomboka ny fandefasan'ireto fitaovan'ireto. Hiara azy ireo any an-dalana hatrany ampatongavana ny mpitandro ny filaminana izay nahazo ihany ny tetibola hiatrehna ny fitandrona ny filaminana mialoha mandritra ary aorian'ny fifidianana sorabola izay tsy nampafantarina ny mpanagazety mihitsy. Dehibe nyresaka mikasika anio fa nanay dia tsotra fotsiny io izay tsy olona zazakely eto amin'ity firenena ity fa mahafantatra tsara hoe zao ny zaka ny firenena zao ny tokony atao dia zavatra raisonnable io ny teniny vahiny izay fa tsy misy polemika tokony atao amin'io resaka vola io ary vola io tsy ny any gendarmerie io fa any vola ny fitandroana ny filaminan'ny sécurisation dia ao ny polisy ao ny gendarme ao ny miaramila. Raha ny fandaharam-potoana ny senita ireo tanàna tena sahabidalana toa ny kandreo nosivarika befotaka no andefasana voalohany ireto fitaovana ireto ny fanapariahana azy ireo izay tokony ho vita mialohany 20 oktobra. Fa eo amin'izay fifitianana izay ihany dia androany ireo iraka mpanaramaso ny fifitianana avy amin'ny vondrona eropeana miisa 4-70 no nanainga hiazo ireo toerana hiasanjy mandritra izao vanim-potoana ny fifitianana izao. Tsy ho ela kosa ireo mpanaramaso fanampony no tonga eto Antananarivo. Telo ambin'ny folo andro mialohan'ny fifidianana mitohy hatrany ny fitetezam-paritra ataon'ireo kandida ho an'ny Piero Rajaonarivelo manokana tany Toamasina sy Fenerivo Est izy nefaran'ny herinandro teo tanjona ny amerina indray nilazan'ny faritra atsinanana. Ny kandida Lezava Fleury indray dia tany Tanambao Manapotsy ny fanamboarana ny lalana aminy no laharam-pahamehana. Ny kandida Roland Ratsiraka dia niona tamin'ireo vahoakany Antsoi tany Moramanga Antsiranana ary mahitsy kosa ny kandida Azo Andrianena Arivelo ary ny kandida Sylvaine Rebetsarona kosa dia tany Mahajanga. Fa ho an'ny kandida Hery Rajaonarimampianina kandida ny hery vaovao ho an'ny Madagasikara dia manjakandriana ireo tanàna manodidina no nanaovany ny fampielezan-kevitra androany teny an-toerana Injara Randriansoa. Fionana voalohany teo amin'ny Hery Rajaonarimampianina sy ny vahoakan'ny manjakandriana anatin'ny fampielezan-kevitra ny androany. Kametraka isika niady eo amin'ny lafilaharan-toekarena fantatray fa zao distrika izao dia manana olona maro samihafa na tatsa na mpamboly izay mikofokofoka ary manao asa tena ary entina mpandrosoana ity firenena ity. Zany ny programanay a ny ampandrosony sehetra tsy miakina ianao ao anatin'izany sehetra tsy miakina izany a hanampy an'izany fitrapanjakana ary fitrapanjakana mihitsy a nikaroka hevitra zay ampandrosoana sehetra tsy miakina eto amin'ity firenena ity. Marina sa tsy marina zany? Marina sa tsy marina? Ery vaovao ho an'ny Madagasikara, ery vaovao ho an'ny rehetra. Tamin'ireo lalana nolalovany, niona sy ny fampitafamivantana tamin'ny mponina manamory ny lalam-pireneny iny ny kandida Hery Rajaonarimampianina. Fandresen-dahatra ny mpifidy ankoatra ny tokony hifidianana azy nanohy ny fanoroana ny fampiasana ny bileta tokana ihany koa ny ekipa ny ity kandida laharana fahatelo ity.
Fa tahaka ny efa mahazatra antsika eto amin'ny vivahatra amin'ny nanombohan'ny fampielezan-kevitra dia aoriana izao fampalalam-baovao amin'ny fiteny malagasy izao no anarahanao mivantana ny ady hevitra fandaharana izay vokarin'ny sampana fampalalam-baovao eto amin'ny vivaha andraisana ireo kandida irotsaka vidina ho filoham-pirenena efa ao ambadimadika ao ho voninao I Marina Toindravo ampafantatra amintsika ny vahiny androany. Mirabanao zora miandrosoa dia manatra ny rahaba ho an'ny mpijery izay ny mpianony onjam-peon'ny vivaha amin'izao fiandohan'ny herinandro izao araka ny fanambaratamin'ny zoma dia ny kandida mitondra larana fahatelo Andriamatoa Hery Rajaonarimampianina no vahin'ny ady hevitra amin'ny tsy hariva ity hiaraka nentany ity ady hevitra ity ny mpanao gazetin'ny vivaha Fetra Rakotonasoa ka loha hevitra iompananan'ity fandarana manokana mahakasika ny fampielezan-kevitra androany ity ny fanarenana ny toekaren'ny Madagasikara rehefa avy eo aoriana ny vivaha evenement izany ny fotoanantsika amin'ny ady hevitra. Araka izany dia ny kandida Hery Rajaonarimampianina no vahiny Marina Toindravo sy Fetra Rakotondrasoa ao anatin'izay ady hevitra izay aoriana izao fampalalam-baovao izao araka izany no fotoanantsika fa mialoha ny anoizantsika indray ny fampalalam-baovao nandeha isetokely isika atao anatin'ireto dokam-barotra ireto rehefa avy eo ary. Raha fahavoazany fa midamy ity tanàna tiky Madagasikara ity misy asa. Raha fa mefa misy asa mandeha koa ty transport ty asa ty aty. Zay raha misy mpitondra tsara sy mahay mitatana ao mety ho lasa lavitra haintsika fa tsy korosy fahana ohatra izao foana. Tokony mba hisy mifandriam-pahalemana satria mijalo vahoaka madinika. Te hiova ve ianao? Fidy io Hery Rajaonarimampianina. Pile énergie R20, dimanzato ariary, R6, ronzato ariary. Cool, asem, on a mon nom d'infanadine en BPC, BAC, A, C, D, G2 Techno, G2 Pro, G3, Génie Civil, BT Industriel. Misukatan fisfatam narana, nanon taranza reta, nanon taranza futra. Isni fizarana, manuel de révision, sini sous-étipe corrigé. Vidirana sabout si 10 octobre, en kinom ni panabezoan, tukani wavno. Kour asem manalakeli, amboui bao, ivatu trul mandidi, muramanga, matunazaka, sambava, antala, antirabeye. Téléphone 22 345 38, 22 325 90. Mbola ti ampianarana zao. Maman aky le miantso teo ah, raha resaka, toko fitaka ny lela. Fa raha tsiro, ny lela sy mamandainga. Ny seda. Sovenao ny ampianarana. Tsy manatsahala ny tsiron'ny miseda anjamba araka fizo natao antsika rehetra. Eta fa verina indray atao anatin'ny fampalalam-baovao isika ny kolontsaina no anomboantsika azy. Kolontsaina isan'ireo mampiavaka ny arivo, kolontsaina isan'ny amantarany mpizahatany antsika ny Iragasy. Ambom-piona ny mponina Antananarivo sy ireo mpankafy ny Iragasy, ny tetsy Analakely Omaly nakotroka ny Iragasy, ny fanehitra, ny tariky Ramilson Besigara sy ny tariky Tsimakalagy. Teny an-toerana ihany koa Iana Muriel sy Anjara Randrentsoa. Ny raondraona ny Hira nanakoako teto anoloan'ny lapany tanàna Antananarivo. Verina na dia mitsipozipozy aza, mbola manana ny anjara toerana na dia sarina aza, manamarina izany ny mpijery tonga marobe sy nankafy ny ankanton'ny Hira gasy. Mbola misy lanjany raha ohatra ka mpandrosoan'ny mpitondra fa ny olona rehetra nge betsaka maka mahamy azy e
că nu-i zani, tocmai pansuni, să fie vacă malagasi, are tamniela, nici față cu frun. Dacă fi să se alire acasă, ți se amă malagasi, malagasi. Del Pultona Nisin, Sam Lazen echipa numațian, Antarchira Milson Nabizchiar, Isan Rotarchian, Andrei Anzaratam, Nitifa Marana, Nan Fifa Nanana Iragas Makuchk, Napanoven Nicomun Antana Rivrin Vichaiti. Tumunai lu am zara kilandeua, zata cucuzei, zei zani fa zata mi atchiadi, zei zani sa ti fa ienam valpul tamtoni, ienam valpul tion dat celui zani fa mbaiela iela ianza, fa manana traikefa izani. Matian, ce chefan ia ce ia angea Milson abezi chiar să n-a manipifan angea la tamul tetu? Oani oștana sunt comunanta în arivre în vuici, nata uingingi, amerilana ni asun ni tanan, ni fame lumana în vaca tunira gazi, fam șubjubuna în culțena iancu. Ce avea de pe ingingi, acotra nu sei sei luca sei dia le afat wan tanur wan punna tan nariva sei famirena ni asen ni fakutazan sei ba utia ni irakasen pun satri dia afat no apitaina mizani irakasan ari to de itatika fa fal nyul la miainon sei afat fokusei satri dia au anatin-ni facuca tatera că îți gărești. Asini iragasi, țumbula verzan e tu iariv, raiti ezgaiti nu zirin. Asin, culțain, vuga cea isari ani arriv un psa antanian cu anefani ir. Tacă neona ni fiumană ni răupira gasi am ni ftona taca irenți și am ni andavananjo fulminici era be ingingea ni fiumană era tucă ni încă am ambică minți nu vana oan ni veivavi e de ni acan sfuț în nuți luana oan ni leila nici te nebat când se ce e ena mujelă si Yves Chanel. Mimicea vițnia luani iancar în țeaci, ma fana ni ambiance s-a tombat că oani jetu vav siren pe rangavina i jetu. Zava de ibeni enci că mambica oani si o jefa avio. Sau atona reu sau? Ma nu pote zai. Asta ne pute na tau? Ma nu lucumena, crayon sila. Minicea vițnu, ikarakara ni nasin namani enjika mambica taka izau. Ni tam nianjuangi, afakeli, sumari ni tak minicea ampulun mari zireu, la laufa marana na manzinu acean. Așa de ofis, om fiu manana reu, na reu vefavra, mergeam reu de la reu. Sumari la ela, vezau cine oen? Ela, ela, kelu, meti omni, fai minite ongaman. Ela, ela, nu sarriu, sei. O chefu, nu vei fiu manana reu, ah, what say for a car? Fasano and one son, not a nanatum tump kill. In a nuantun? Niantun le. Nule isi. What a le fifan nana nusante. Nilamu vakel nun nisamant. Mena kamanuka nanu ambisain, ampeta katsaran tauvul. Ina sa in menakin? Sa sa ne kanzu, nu saftina manukana yan kuni luksin did nari meta cha marmar vo ampian zairan wani ulna irai. Niana vana lea kan sa ne alakara klewe sembula tite anana na minsum te te nanku lera ne arte we sembula tite anana tike minsum te se ne to. Famisi pandreta pandreta andrena kanza na irin ka. Te firu meta cha tam reni ambrezon na nanzerna te si fave ni sanareo manao si fave fa metatra isanolona lela kosa tsinaka satra de ampy efa fomba nety parazana amin'ny panoiragasy le neny lela zao le menamena de fa hatramin'izay niorenany taloha mihitsy zany de fa tsy maintsy menamena de ny vehivavy moa vaina fo anisataona zany le akanjo vehivavy isariana ny lepojery a de tsy maintsy mba atao marivadrevaka foana izy.
Ny loko marevaka ampiasain'ireo mpihira sy mpanjino tena mampiavaka ny hira gasy, ny antony isariana ny mason'ny mpijery. Fanfarana omaly ny andian'ny fasify tamin'ny salon de loto, olona mahery ny valoal no tonga nitsidika ny hetsika izay naharitra efatr'andro. Efatr'andro nafan'ireo hotrano eva mahery ny sivifolo, nampiranty sy nampiseho ary nandresy lahatra ny mpitsidika ny amin'ireo hika farany amin'ny fiara afa-po ny mpikarakara izay nanome fotoana indray amin'ny andian'ny fahafolo. Andeha hoe notsika tahaka izao ny fanazavana nentiny filohan'ny GECAM teo amin'ny fandraisam-peo ny Anna Muriel sy Yves Chanel. Non, c'est une édition particulièrement satisfaisante. Niavaka ary nafapo ity andian'ny fasify tamin'ny salon de loto ity. Nahita tombony avokoa ireo mpandray anjara rehetra, afapo ihany koa ireo mpitsidika. Tsara ny andro nandritra ireo efatr'andro. Betsaka ireo zava-baovao mihoatra tamin'ny andian'ny fahavalo. Isan'ireo andian'ny tena nafinaritra ity andian'ny fasify ity ary ezaka izay ny anao tsara hatrany amin'ny andian'ny manaraka ho avy eo. On t'en refera une autre édition. Tsy ny mpikarakara ihany fa afapo ihany koa ny mpitsidika. Afapo tamin'ireo hika farany amin'ny fiarakodia hita teny Ivato ny fitoeram-pandraisana fivoriana iraisam-pirenena eny Ivato izay nitondra ho an'ny Malagasy karazana fiara efa ho anjatony. Anna Muriel sy Yves Chanel hatrany. Isan'ireo mankafy manokana ny fiara sy izay rehetra mahakasika azy Lionel, tovolahy vao eritreriny. Ny hetsika tahaka ity teto Ivato ity tsy maintsy ahitana azy. Tena tsara zao, tenenako tsara le Ford Raptor a. Tena tsara satria original sady 4x4 rangeza be a. Mahafinaritra ny bikany matanjaka be koa le izy. Akoatr'izay a, anisan'le Dodge, ino moa le Dodge anakiray teo? Misy Dodge anakiray 4x4 ihany koa aloha zany tena tsara. Inao ve mandefona amina zavatra ohatran'izao? Tena ny antony? Ny antony tiako mijery nouveauté. Mahita novoté amin'ny resaka automobile sady passionnena fiara ihany koa. Tsy tara amin'ny fandrosoan'ny teknôlôjia momba amin'ny fiara ny gasy izay rafehezina ny efatr'andro no natanterahana ity andian'ny fahasivy tamin'ny hetsika salon de loto natao teto Ivato ity. Ivato izay nanjary ho ambom-pionandreo mpitiny fiara. Tena nafinaritra be sady be da be le novoté zany a. Tena hita mihitsy fa antsika koa efa maharaka. Inazao tena nanamarika anao, tena finaritra. Nazao le toa raiky tasy no tena mampinaritra anako. Inona tena hoe particularité? Tena izy le finition le toa raiky zany tena ao, tena mihoatra amin'le retraretra teo an. Tena le Volkswagen, groupe Volkswagen tsara be. Ohatry zao no tena nafinarinaritra tao. Mana le ohatry? Ohatra mba tsara kosa sady ohatra mafinaritra ny ohatry tena marina. Fiara anjato no nentina teto naranty fa indrindra ihany koa namidy. Iray amin'ireo nanamarika ny hetsika ity fiara korisa ny kia ity, limousine raitra maharaka ireny fahita amin'ny horonan-tsary ireny. Ika farany tafiditra anatin'ny nofinofin'ireo mpitiny fiara mihitsy tamin'ity andian'ny fahasivy ity no nentina teto. Eo amin'ny vaovao iraisam-pirenena kosa dia ao anatin'ny hafaliana tanteraka amin'izao fotoana izao ny tanànan'i Moscou. Androany no iainga any an-toerana ny afo olympique. Ny maraina no anomboka ireo fety sy hetsika maro isan-karazany efa bolana mialohan'ny lalao tonga avy any Grèce ilay fanilo. Fanadidiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Noraisina tahaka ireny olona manan-kaja lehibe ireny tonga eto Moscou ny fanilo olympique. Tapimena, mpitsoka mozikan'ny tafika, fiara raiky amin'ny 30 no nitandahatra nitondra ilay fanilo miaraka amin'ireo polisy mitondra moto. C'est un jour symbolique. Andro lehibe izao ho antsika, andro izay hivadika andro manan-tantara ho antsika. 30 taona aty aoriana, manana fotoana amin'ny fanilo olympique indray Rosia. Avec la flamme olympique. Avy any amin'ny seranam-piaramanidina nandalo ny Place Rouge ny fanilo ary nankalazan'ny vahoaka marobe. Taoriana izay nampirehetin ny filoha rosiana ny afo na dia misy aza nitsikery ataon'ireo manohana ny zon' olombelona isan'ny fotoana tena manan-danja ho an'ny Vladimir Poutine ny lalao ny Sochi.
amin'ny sehatra iray ahafahana mampiseho an'i Rosia io lalao io. Sans un tel soutien actif, Ratsnisin fanuana na vem voka rusian, sarchan na natanterekiti etskara panatanza atena de peiti. Nofnof ni resantsika la lao olympique en Sochi, arenke chinis la satanterek. Notre rêve commun est désormais une réalité. Etskara panatanza atena izay manana ny tetibidiny, 5.7 miliara euro. Ity no lalao lafo indrindra hatramin'izay. Itety 5.5 enalina kilometatra ny fanilo, andelamasinina, fiara, fiaramanidina, tongotra, eny fa nasoavaly aza. On est emporté par plus de 14 000 personnes. Izany dia andalo any amin'ny refaritra 4,000 amin'ity firenena ity. Le véritable top départ est prévu ce lundi. Tapitra ny fampalalam-baovao tsika tamin'ity androany ity, ankasitrahana ianao niaraka taminay hatramin'ny farany azadinoana, afaka fotoana fohy no anarahanao ny ady hevitra ny vahiny ny marina toendravo sy fetrarakotondrasoa ao anatin'izay ady hevitra izay ny kandida Air Radionarimampianina. Rahapitso kosa toy izao ny fotoanako aminao manaraka. Veloma tompoko.